Afafy. Asa. Mifandimbindimby miteny ve sa ianao irery miteny? Ça, c'est mon émission, je fais ce que je veux. 3, 2, 1, go! Lasa. Coucou, tsika rehetra rehetra. Avy nisikotra tay be. Iny lalaovina iny ataonao izao. Tsy tantaraina. Mba misimisy charme ihany ange za ato anatin'ity. Fafany amin'ny akanjo ilay izy. Zay. Ok. Nahoana daholo tsika rehetra rehetra te ary mitrandrina akaiky tsika te azo tenenina ve aiza le quartier misy ny trano aty Ankadifotsy a? Lo lo firy? Ny fanontaniako voalohany aloha amin'ny maha za za manokana anah a, iza no tena anaran'i Natex sa tena zay mihitsy no tena feeling mamanareo? Ohatry ny anarana cyborg mantsy le hoe Natex. Salama daholo a! Izy ity moa émission any a dia izy ihany no mahazo miarahaba fa hiraba koa zao a! Salama daholo dia misaotra ilay fanontaniana rehetra rehetra. Dia Nettex tsy za no namorona anazy tsy mamanay koa fa tena anarako Ratsiandavana Zonirina Nantenaina. Aza dia isan'ny tena fiantsoana. Nantenaina. Dia inona no nahatonga ilay feeling taty aoriana sa rehefa manomboka artiste dia lasa hoe ndeha hitady anarana artiste kely kokoa? Eh, tamin'izany aho nanao pazzapa tamin'ny 2011. Hay moa? Hay pazzapa sy vox pop. Eh, contre vox pop. Hay, tadidy. Tao amin'ny Tsy tafiakatra ambony be lasa ve sa? Tafiakatra ambony be aho ka. Fa firy? Disoko ianao. Hay. Faharoa tamin'izany. Zany ve? Narindra voalohany. Ay narindra voalohany. Ay coucou narindra. Ay velona be tany amin'ny taona 2011 tsika. Eh dia vita izay ah. Dia tonga tany aho dia efa eo amin'izay dia hoe ah nom d'artiste efa tafiakatra. Tamin'izany izay nieritreritra hoe nisy villa fa tsisy ny nefa izay hanao prime finale dia mandeha division tamin'iny. Trop be. Fa maninona moa ry Christian sy Rizandrahina tsy nasianareo villa hono tamin'ny enazy? Tamin'izany amin'izay hoe nom d'artiste rehefa ilay tafiakatra. Dia hoy izy hoe Zonirina, hoe Zonirina nantenaina, oui ça le fait pas. Atolotry ny Mega Prod ho anao, Zonirina nantenaina! Ho vitsy ianareo fa. Sarotra mihitsy. Dia Rija Tahina tamin'izany niteny hoe hoe mety ilay izy atao diminutif ilay nantenaina, dia natao mety ilay izy. Zay Dia tena inona marina. ilay Tex? Anaran'i Anna mantsy izany Tex izany anaran'ny. Ny anaran'ny alikanareo? Non, surnom dadanay, satria dadanay mpanao cochon de lait. Izany dadanao. Fa tu es mon père. Fa diminutif an'ilay Tex Texo. Diminutif an'ilay Texo hoe ny Tex. Zay, zay. Tex tsy tian'i bebe anay mihitsy izy antsoina hoe Tex. I Fiffi kokoa lesy Fiffi e, Fiffi manao an'izany hoe ny Tex, ny Texo. Le Tex indray a, mbola kely aho tamin'izany ataoko hoe 12 max dia nanao rap zay. Tiako zay le résistance inona, tsy hoe le résistance inona fa ry résistance inona ireny a, le presque ny bandy ao a cousin germain ko daholo. Zay tamin'ny mbola kely zay nanao rap dia zalahy nametapetaka aloha. Nandeha tamin'ny hoe Natex aloha, eh nandeha nanao vox pop zareo. Natex zareo lasa Ratex dia hoe Tex, bon atambaro e. Dia zay no nahatonga an'le hoe Net Tex. Net Tex. Ka misy fanontaniana mihitsy ato quelque part a, fa misy an'izay mihitsy hoe Natex dia hono manao rap. Zay mihitsy ilay fanontaniana ato. Fa mbola kely. Fa raha ohatra hoe atao amin'ny rap amin'izao dia. Zay mihitsy ilay, zay mihitsy ilay fametrahalainitra voalohany. Asio rap kely anankiray tonga ao. Miara-mirap tsika. Za manao beatbox. Terror. Ah ah ah. Manao rap. Zay. C'est bon. Tena valala tena zavatra be marina aminao. Donc amin'izay rehetra amin'ireto fanontaniana anareo. Fanontaniana anankiray aloha tena ndraiky haiko efa in-15 in-20 miverina. Ataontsika bango tokana. Manan'olon-tiana ve sa manambady? Be dia be ny te hiditra mantsy. Alefako amin'ny ladoly ato ny profil an'ireo vehivavy rehetra rehetra manontany ireo. Manan'olon-tiana ve sa manambady? Ny olon-tiana ange misy foana. Ankoatra ma sa tsy dia anoatra ny hoe mamanay, zandrinay fa hoe olon-tiana hoe iarahana iarahana manao hanorina tokantrano ve sa efa manana tokantrano izay ngambany. Ndreo zany rangaha ho anah rery e. Mbola libre izy Rakish a! Mbola libre dikan'izany. Izay voarairay amin'ny tanako ato fotsiny an. Iza? Aza mijery, aza mi-triche. Iza mpihira tian'i Tex ankoatra an'i Chris Brown? Tia Chris Brown angaha mpihira Tex? Tamin'ny mbola kely tia Chris Brown. Angamba ny hira telony ihany ny haiko angamba fa tsy tena hoe tia be fa. Ary misy maharaka be Tena an'i. Bruno Mars no tena ankafiziko. Dia taiza ianao sy. Valiana ihany ity fa izay tena hoe aza mi-triche. Misy anaran'olona averimberina izay tsy azo tenenina mihitsy izany ato a! Misy possibilité ve hoe Natex hanao fihaonana miaraka amin'ny fan ankoatra ny fampisehoana? Be dia be koa io koa miverimberina matetika satria hono tsy ampy mihitsy ilay fangalana sary tamin'ny 16 février. Oui bien sûr, misaotra anareo rehetra rehetra aloha tonga tamin'ny 16 février na dia avo ta ohatran'ireny iny ireny ary ny orana. Fa angaha moa ilay izy ankalamanjana? Aa, satria hitanao rehefa le vita tao amin'ny CCSK dia nanao an'izay séance photo sy ny sisa izay dia teo ivelany dia mbola tsy avy ny orana fa rehefa nirotsaka ny orana dia tsy niala teo nareo a. Tena chapeau e, misaotra re. Miara-lena tay. Samy lena. Tokony mba niantoka elo ange ny organisateur, parasol. Tompoko, zahay no niantoka ampilina an'ity micro ty a, de izy no mijikina zany. Mba production professionnelle ny Ok. Resa-behivavy a tena mandeha be mihitsy a. Ny fanontaniana resa-behivavy ohatr'izao dia ato anatin'ny clash ny Antso Martin ihany ny afaka anontaniana, fa tsy dia ho hita any amin'ny émission maro isan-karazany. Dia ato izy manontany hoe ohatr'izao mihitsy ny feo eritreretiko hoe: ohatry ny ahoana genre sipatin'ny Tex, toetra, physique? Ohatry ny olona rehetrarehetra ihany ny valiny hoe ny hatsarana ange any anatiny fa tsy aty ivelany. Eny e, jerena ihany, jerena kely fotsiny aloha. Bon, tsy maintsy hitany aty ivelany ohatry ny ahoana re, olona tsotra. Tia vehivavy manao maquillage? Arakaraka le maquillage nge ilaina e, fa tsy hoe isan'andro e. Tsy ohatry ny anareo zany e, azafady. De fa hoe fa mba hoe ilaina le izy, fa rehefa amin'ny fotoana tokony hanaovana anazy, ohatra hoe rehefa misy ny événement, fa tsy hoe ndeha hividy pile de manao maquillage fa manao. Ataoko akitsapako ohatran'izao le fanontaniana. Tsy anazy iny téléphone iny. Anaty iny le téléphone misy an'le données. Le internet tsy araha fa manao partage mobile. Dédicace ho an'le sipapana. Iza moa ny anarany? Dédicace ho an'i Megan mpanome internet. Tiako challenge anankiray nisy nangataka, ohatra mba nahafinaritra anahy, dia ohatra mba tiako raha mba apetraka. Mba asaivo mihirahirany Wawa na Vaiavy Sheila anankiray na Tex. Nina, Nina, za tianao Nina. Fa maninona ny orin'ny Tex no bota kely? Tokony bogosy be ianao amin'ity sary le sûr fa le sarina photo de profil io a. Tokony ho bogosy be ianao fa diso be orona be loatra dia lasa bogosy a. Inona ny famarinao amin'izato resaka orona isaka izay mihetsika orona Tex zao? Ny sasany manao ny ataony dia ny oroko voatonontonona. Araka ny teneniko tao amin'ny spectacle, tiako loatra ny oroko. Tsy ho atakaloko n'inon'inona io raha ho atakalo ary raha hoe misy indray androany hoe afaka ovaina ny vatanao, dia tsy hanova ininona mihitsy aho. Mety lasa tsy be souffle indray aho raha vao mihomehy mihitsy iny. Mety Amin'ilay hitanao ilay mihira. Azafady. Mahatalana. Fa tsara izany, mba omeo hafatra marina ny olona amin'ny tokony hitiavan'ny tenany. Tompoko, amin'ny tokony hitiavan'ny tenany ahoana? Raha resaka olona izany aloha dia efa nahazo be dia be tsika, na ao amin'ny tarika ary izay dia mifanao an'izany. Tsy mampaninona anahy mihitsy izany satria faly ary aho manana an'io, fa raha mety raha tsisy an'io ange mety tsisy le izy. Parce que je le Fa io a sa io nge ao an-doha ihany no miainga e. Rehefa ianao koa ary ve raha ianao ny hanaiky an'ireny dia vao may iny foana ny hita aminao fa. Fa raha tezitra amin'iny izao na tezitra dia lasa be dia be mihitsy ny mpanala e. Ohatr'izay foana matetika. Ka na be dia be ary ny mpanala, tsy hampiova ny hira hosoratan'ny net mihitsy izany, tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy asiana resa-politika ny ato amin'ny pejin'ny Antso Vamartin. Amin'ny resaka somary professionnel eto amin'izay le miova amin'izay ny feon'ny Maman qui fait comme la vidéo. Eto amin'izay zany le miova le feon'ny Antso Vamartin, anao haka feona mpanao interview a. Manahoana sy manahoana zao ny hitako farany nitenen'ny Natex anahy fotsiny, tantarain'i Natex hoe misy raha kira hivoaka. Net Tex a. Net? Azafady tompoko, net Tex fa tsy Natex, mba asiana accent. Misy raha kira vao nivoaka, afaka miresaka an'izay, afaka manao pub kely izay tianao. Ie, ndraiky kira vao nivoaka. Araraoty fa tsy andoavam-bola. Rakikira vao nivoaka, Tsara Kanto ny titre-ny, io ny rakikira voalohany indrindra. Dia iny izy nivoaka tamin'ny 16 février iny. Ny afaka hanjifana anazy dia ao amin'ny Super Music Analakely ihany aloha hatreto, fa ho tenenina eo hoe aiza sy aiza. Ho anareo izay ni-commande t-shirt kosa dia ao amin'ny laharan-tariby dia haingako izany. Fa ho an'ilay t-shirt dia mbola miketriketrika izay. Misaotra mbola vita gasy kala soa beauté a, mikarakara ny tenanay foana isan'andro isan'andro kosa. I mamanay manao ny raha mafana rehefa vao mifoha. I dadanay kosa mitady ho an'ny zanany. Placement de produit mamanareo anisan'le produit amin'ny ho anao tady panorama faly maman'ny Tex asomana ny resaka concert, spectacle, satria be dia be mihitsy no miteny hoe mbola te hahita, mbola te hahita. Ny tsy azoko amin'ireo hoe mbola te hahita, efa tsy afa-poana izy tamin'ny 16 février fa mbola te hahita indray, nefa ny hira nihirana mpihira miverina ihany, ireny hira ireny ihany miverina. Fa samy hafa foana konko le eo ambony scène, samy hafa ny fizarana. Ohatran'ny nenay manokana zao a, tsy tena hoe asesy ny hira de ny hira manaraka zany dia tsy ratsy zany fa nafangaro le théâtre sy le izy de plutôt spectacle vivant le izy, misy interaction ohatran'ireny fanaonao reny. Misy midina eny amin'ny scène dia mandray Misy midina eny amin'ny scène dia misy. Misy mandeha slow miaraka amin'ny efa tena miainga ny inspiraka. Na tsy slow fotsiny. Efa misy an'ilay vehivavy tsotsotra eny ambony scène iny. Ka fantatro mampatonga ny olona manontany foana hoe mba te hihaino an'i Natex hira zavatra mihetsiketsika satria ny hiranao mangorerarera zay hiran'olona. Mangorerana na danrenareo. Hiran'olona voatotoam-pahoriana ka tato misy miteny mihitsy hoe tsara be ny hiranao, za tena mpankafy. Fanontaniana kely fotsiny, ianao angaha lavitra olon-tiana fa mahakasika ahy daholo ny hiranao amin'ny ankapobeny. Ny texte aloha ve no mamorona an'le? Ie, mazava ho azy, ny arrangement miaraka amin'ny musicien ka tsy vitako irery kosa zany e. Sao de hoe henjana be le zavatra manao rehetrarehetra. Ah, misy fotoana raha ohatra hoe verivery kely, ohatra hoe misy tsy ohatra hoe tsy ampy ny zavatra atao anatin'ilay izy, dia miantso amin'ny bandy aho: ndao mba ty ny lalana, efa misy ligne directive zany, ndao mba atambatra ny hevitra e. De inona mahatonga an'le izy hoe hira saika? Satria reny ny tantara iainana tany malagasy rehefa nianatra tamin'ny terminale, dia tsy terena ny aingam-panahy. Raha ho terena ange io dia mahavita hira mihetsiketsika foana zay avoakanay isan-kerinandro hoe. Zay mihitsy, anao hira mihetsiketsika ve ny texte ny aoriana? Arakaraka izay aingam-panahy io foana io ry antso. Tsy zany nge manontany an'izany fa ny atao amin'ny internet. Ny hira manaraka any a, Mpirahalahy Mianala zay ny titre. Tsy resa mpirahalahy mianala angamba malaza ny zavatra rehetrarehetra zany mpirahalahy mianala zany a. Ianao no andro koa zao tokonao a, de zay le izy, fa tsy hoe resaka fitia be miaraka amin'olona akory fa resaka firahalahiana. Firahalahiana. Amitié. Amitié. De tantara niainana daholo reny presque izy rehetrarehetra, enfin sy ny sisa. De mahazo manontany de hoe atolotra an'iza zany le ohatra le hira le mahatalanjona reny, le hirahira fitiavana reny? Atolotra ho antsika rehetrarehetra zany. Fika na artiste zany. Teny ihany zany mba tenenina eto ihany ny inona moa torapo fa ny mpankafy hoe za mpankafy manokana efa hatry ny Pazzapa, mbola tadidiko foana le Rose Rouge na toratora na toratorana tamin'ireny. Tadidinao ve zany resaka Rose Rouge zany? Ie, tadidiko amin'izany hiran'izay no nataoko tiany ihany na kilalao mitazona rose rouge. Dia fiera be amin'ny zavatra ataonao izao, dia mirary soa be dia be ho tonga lafatra indrindra. Ie, rehefa mivaly teo ihany aloha izy no fakanao inspiration amin'ny hiranao a, aingam-panahy hono izy ny texte teo. Tsy hitako le fanontaniana ao anatinatiny ao, fanontaniana resaka rose rouge zay ihany le izy, dia tonga tampoka tato an-tsaiko a. Hono izy le olona hoe fantatry ny texte ve hono hoe tena da le olona nomen'ny texte an'le rose mena tamin'ny 16 février tamin'ny CCSK iny? Nangatahany le rose, enfin kamiko lesy zany e, le lahy moa nangataka rose hoe ty de mena le izy hoe omeo anazy aika tena, fa tena dako nge mifanolotra rose fa tsy voatery rouge e. Efa maraparany tsika izao amin'ireto fanontaniana ireto. Asa mijery sopapa mihitsy aloha. Hitako nge. Ny texte ve hony a manao slam? Misy fotoana tsy manao slam, fa misy fotoana 2015 misy hoe spoken word zay, de solotenan'ny compagnie Miangaly Théâtre tamin'izany, de nanao texte indray a. De misy fanontaniana ho an'ty ho any Antso Bomartin. Alefa mandeha ve io? Fa le zany a diso kely ny concept, satria le fanontaniana ho an'ny texte de zao le fanontaniana ato hoe inona no mampitsiry le hevitra hoe nosafidy hoe Netex no miaraka aminao ao anatin'le vlog angambany. Ny antony hoe zay sy Netex de efa niara-nanao zavatra tao amin'ny tao Presto efa elaela zay tao Presto a. Mahafinaritra izy. Nahafinaritra be mihitsiny a, de ohatran'ny efa mba mpinamana zany de. Ohatrany efa mba mpinamana. Efa mpinamana. Efa mba zany. Mpinamanay. Ohatra zao hoe iza re ny olona tsisy atao ndeha hanaovako vlog e, de sendra hitako Netex. Ama tsisy atao antena moa zany a, de nanaiky tokoa sady niantoka ny pile telefona. De natsoa Netex vonona ve lahy ny hanao vlog, de ndao atao e, ok, de zay nahatonga an'le izy. Fa le fanontaniana anankiray tena tsy azoko mihitsy hoe mila présence an'ny Netex ato le izy hoe efa voapetraka mialoha ve ny anaran'le zaza ao io? Tsy haiko le zanak'izy misy andeha hanely tsondra zanaka Bombartainy ao tsetsatseta tsy aritra moa iny a. Anisan'ny fanontaniana tena nampime kely anahy, dia tsy hametraka question fa torapo kely avy aty amiko. Mahafatifaty kely anahy foana Netex rehefa mihira, ny feonao koa miangotingotika masosotra kely foana. Sotra e, sotra reto. Omeo hohanina kely ary ireo mpankafy anao alohan'ny hamaranantsika an'ity vlog mahafinaritra ity. Alohan'ny hamaranantsika ity vlog mahafinaritra ity, misy hanina kely ry mpankafy. Mametsa kely. Misaotra reto, misaotra manaraka ny zavatra atao a. Misaotra i Antso Beaumartin a, misaotra ny vlog a, misaotra ny ekipa rehetrarehetra, misaotra ny Kalasoa Beauté a, au premier étage ny hectare sy ny mbala vita gasy a, mampiakanjo anay foana. Mbola ho lava, mbola lava be ny zavatra iarahantsika. Lava be koa ty 2020 ty a. Feno hira vaovao be dia be a. Eo fa efa miezakezaky ny asiana sy aingam-panahy tonga eo. Na mihetsika io na milamina io na hirany De voadopa-aoriana io. Mihetsika manaraka ho avy a. Andraso aloha, aza mbola any. Za aloha manontany dia avy eo. Ay moa zay misy an'izany. Misy an'izany mba ataontsika manaraka eny. Inona avy a ireo fandaharam-potoana ho avy a ho amin'ity 2020 ity a? Inona avy ny hetsika ho ataon'ny Netex? Ny hetsika ho ataonay manaraka zao a, misy anahy aloha ao mozika tsotra izao. Mozika Inona tsotra marina izao. io? Izay manao mba saika anontaniana Inona ilay satria mozika tsotra izao a? Album n'i Fanja Andriamanantena izy io, double album. De maromaro zay ny artiste mihira ao amin'ilay izy a, ohatra hoe Fira Solofo Ny Aina, Gaël Tsirin'ny Nofy, Farati, Farakely, azafady, Farakely, coucou Farakely a. Betsabetsaka izay ny ao e, fa zay fotsiny sombiny. De amin'ny 29 février zao, ao amin'ny La City amin'ny 4 ora hariva, tsy misy vidim-pidirana, tongava maro. Tsy hay, dia mba misy koa ato ny fanontaniana mihitsy. Mbola tsy vita le programme anasan'le 2020. Ka ao anatin'izay mihitsy ohatra ilay manteniteny daty io no mahatonga anahy tonga tato an-tsaiko hoe rahoviana vao mba mandeha faritra, satria nanontany ny ato misy Antsirabe, ato misy Fianarantsoa, ato misy be dia be nanontany anahy hoe misy faritra ve amin'ity taona ity. Misy faritra amin'ity taona ity. Mazava ho azy hitety faritra izahay hanaparitaka an'ilay rakikira. Tsy hitety faritra eto fotsiny fa hitety any ivelany. Ho an'ny Fianarantsoa izay efa nangataka fatratra foana, ho avy ihany izahay amin'ny lundi de Pâques. Dia efa tenenina anareo eto sahady izany. Zay raha teo zay no ela zay no masaka rehetra rehetra avy natao. Tena tiako miteny an'iny fehezanteny iny rehefa le alina tsy le mpanotra fandaharana. Zay no masaka azo natolotra niaraka tamin'ny Nettex, Nettex fa tsy Natex. Dia manantena antsika rehetra ho avy amin'ny spectacle rehetra rehetra zay ho avy manaraka eo an. Manaova ary tora-po ve sa inona no hamaranantsika Inona anazy? intsony ny tora-po eo fa dia misaotra anareo ry vlog a. Miantso Beau Martin. Miantso Beau Martin a. Manjifa antsika ny cochon de lait izay karakarain'ny fety by Antso Beau Martin. Zay mba tena nangatahana. Tsara be ny cochon de lait. Tsara be ny cochon de lait any a. Dia milay be ny prestation ana service traiteur. Milay be ny prestation ana service traiteur any a. Numéro 039. Numéro 039 17 020 02. Bye bye. Bye.